Eny ary tompoko, dia ny fandaharana météo indray no arahanao amin'izao fotoana izao, manolotra ny arahaba. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no jerentsika. Araka ny mahazatra dia hitantsika amin'iny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny hatrany ilay andian-drahona manify izay mitondra orana malefaka amin'izany faritra izany, fa maina kosa ny andro ny amin'ny faritra sisa. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro ny tombantombanana ho amin'ny rahampitso faha-30 ny volana jona 2016. Araka izany ary dia hanorana malefaka ny faritra Antalaha sy Analanjirofo. Ho lalovan-drahona ny faritra Alaotra Mangoro. Tahaka izay ihany koa ny faritra Atsinanana ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ho mafimafy kosa ny fitsokan'ny rivotra ny amin'ny iray ampahatelo avaratra sy ny amin'ny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ho mbola hitohy ho mafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra ny amin'ny iray ampahatelo avaratra sy ny iray ampahatelo atsimo ary hanorana malefaka hatrany any Antalaha sy Analanjirofo. Ho lalovan-drahona ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoantany, ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Somary misy fidinany kely ny maripana notombatombanana ho amin'ny Rahampitso maraina satria dia 2 degré celsius indray ny maripana voatombatombana ho amin'ny rahampitso any amin'ny faritra Vakinakaratra sy Ambatolampy any. Ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa teo aloha kosa 7 hatramin'ny 10 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia tsy dia nihetsika firy ny maripana, 31 degré celsius ho amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara, ny amin'ny faritry ny afovoantany 20 hatramin'ny 22 degré celsius. Ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy indray hamaranantsika ny fandaharana meteo amin'ity alina ity. Raha ho any Milan ianao dia fantaro fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any. Hanorana tandrifin-drahona kosa any Paris, Johannesburg sy Nairobi. Ho arahan-kotroka izany ny faritr'i Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina an'i Madagasikara indray no aroso anao manaraka, hanorana tandrifin-drahona ary ho arahan-drivotra ny faritr'i La Réunion sy Maurice. Ny faritr'i Seychelles sy Comores kosa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Dia izay izay indray tompoko lahy sy tompoko vavy no azo natolotra ho antsika ho amin'ity alina ity. Dia manome fotoana anao izay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.